Taiza ary ianao fony aho nanorina ny tany? Ambarao raha hainao. Iza ary no nandidy izay ho refiny raha fantatrao? Ary iza no nanenjana ny famolaina teo aminy? Joba toko faha-38, andininy faha-4 sy faha-5. Mikasika ireo zavaboary noforonin'Andriamanitra hitondra fitahiana, fahasoavana hahasambatra antsika ihany no lohahevitra iarahantsika mandinika. Ka ireo zavaboary izay noforonin'Andriamanitra, ny rivotra, ny tany, ny zavamaniry, ny hazandrano, ny rano, dia tsy tokony hoe hitondra fitahiana sy fahasambarana ho antsika fotsiny fa tokony ho loharanon'ny fahalalana ho antsika tsirairay avy. Amin'ny zavaboary manko, raha mandinika ny zavaboary isika dia manome lesona be dia be antsika izy ireny mahakasika ny fivoarana sy ny fahatsarana, ny fiforonan'ireo singa maro isan-karazany eo anivon'ny zavaboary dia manome fahalalana antsika ary ny zavaboary dia anisan'ny sekoly iray lehibe izay hampianatra antsika ny amin'ny fahalalana maro isan-karazany. I Adama sy Eva dia natao hikarakara ny saha Edena, Genesisy toko faharoa andininy 15. Hiasa sy hitandrina ny saha no nametrahana an'i Adama sy Eva tao amin'ny saha Edena. Kanefa izao, natolotra ho azy ireo koa ho asa mahasoa sy fitahiana ho azy io zavaboary saha Edena io ka misy tombontsoa telo lehibe izay raisina amin'ny alalan'ny zavaboary. Ny voalohany dia izao, Manatanjaka ny vatana ny asa atao anivon'ny zavaboary. Manatanjaka ny vatana. Amin'ny fikarakarana fiasana ny tany dia mihematanjaka ireo rafi-taova, rafi-kozatra sy nofo eo amin'ny vatantsika. Ny faharoa dia izao, manitatra ny saina ihany koa io fikarakarana ny zavaboary io, manitatra ny saina. Ka ny olona tena marani-tsaina dia azo avy amin'ny fanontaniana apetraka amin'ireo fiforonan'ny zavaboary. Fa maninona ary no rivotra no mahavelona antsika? Inona ny asan'ny rivotra? Maninona ny fitsirin'ny zavamaniry? Inona avy ireo kasinga singa ao anatin'ny zavamaniry ka ilain'ny vatantsika olombelona? Manitatra ny saina. Be dia be ireo olona izay tsy dia hoe nandalo fahalalana akory na nita-pahalalana tany am-pianarana fa tamin'ny alalan'ny fifampikasohana tamin'ny zavamaniry dia nahazo fahalalana be dia be ny saina. Ka manitatra ny saina ary mampivelatra ny toetra. Mampivelatra ny toetra ny fahafantarana ny zavaboary. Bokin'ny zavaboary izay manaparitaka lesona be dia be ho antsika taranak'olombelona. Ahoana ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Joba toko faha-37 andininy 16? Hoy izy hoe, Ny fihevahevan'ny rahona matevina. Io rahona matevina io mihevaheva eo anoloantsika ary rehefa tratran'ny hafanana avy ety ambany dia hafanan'ny tany sy ny hafanan'ny masoandro dia mitambatra ho lasa rano. Zavona izany izy io, zavona fotsy be. Fa rehefa tratran'ny hafanana dia lasa rano, dia milatsaka ety ambanin'ny tany ary rehefa avy eo indray dia miforona ho zavona dia miakatra ho rahona dia tahak'izay ny fivadibadihany. Mahagaga ny nanaovan'Andriamanitra antsika. Ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahefatra andininy fahenina, misy andalan-teny manao tahaka an'izao, Ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra. Voninahitr'Andriamanitra izay miteraka fahazavana ao antsika. Tsara sy mahateotia izao rehetra izao izay nataon'Andriamanitra. Tsy ny saha Edena ihany raha nivoaka teo am-pelatanan'ny Mpamorona, fa dia tena tsy misy fentiny ny faharatsiana sy ny fahotana izao tontolo izao, ary manome tombontsoa sy fahalalana ho antsika. Ny saha Edena, izay kanto dia maneho ny fanirian'Andriamanitra ho amin'ny tany rehetra, ho amin'ny olombelona rehetra, ary ny fikasan'Andriamanitra dia ny hitomboan'ny fianakavian'olombelona isa, hanorenana fonenana sy sekoly sarobidy eto amin'ity izao tontolo izao misy antsika ity. Amin'izany dia hanomana be dia be kokoa ny mpianatra ho mendrika Hitaratra amin'ny fahafenoany kokoa ny fahazavana sy ny fahalalana ilay Andriamanitra. Hoy ny Joba 38 andininy 4 sy ny fahadimy, Taiza ary ianao fony aho namorona ny tany? Ambarao raha ianao. Iza no nandidy norefy ny tany, raha fantatrao? Ary iza no nanenjana ny famolainy teo aminy? Taiza ianao fony Andriamanitra namorona ny tany? Ana, ambarao raha fantatrao. Tsy hita pesipesenina ny fahalalana. Connaissance izay omen'ny zavaboarin'Andriamanitra antsika. Koa dia izao hoe, mazotoa mandinika ny zavaboary ary mandraisa lesona fa fitiavan'Andriamanitra hahasoa antsika ireny. Hivavaka isika. Tompo tsara, misaotra Anao izay fa nomenao ny tontolo natiora tsara feno fahasambarana. Omeo saina liam-pahalalana, liana karokaroka, ka handinika izy ireny ka hitatra ny fahalalana, hatanjaka ny vatana ary hihatsara ny toetranay. Ataovy mahita tombontsoa amin'ny zavaboary noforoninao izahay amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.